si deux ou trois s'assemblent en mon nom, je serai au milieu d'eux. Et Dieu est au milieu de nous. Alléluia. Dieu est au milieu de nous. Merci Seigneur pour ta présence au milieu de nous. Avant de commencer, j'aimerais qu'on lise quelques passages dans Luc. Luc chapitre 8, versets 11 à 15. Luc chapitre 8, versets 11 à 15 au nom de Jésus. Voici ce que signifie cette parabole. La semence, c'est la parole de Dieu. Ceux qui sont le long du chemin, ce sont ceux qui entendent, puis le diable vient et enlève de leur cœur la parole, de peur qu'ils ne croient et soient sauvés. Ceux qui sont sur le roc, ce sont ceux qui, lorsqu'ils entendent la parole, la reçoivent avec joie, mais ils n'ont point de racines. Ils croient pour un temps et ils succombent au moment de la tentation. Ce qui est tombé parmi les épines, ce sont ceux qui, ayant entendu la parole, s'en vont et la laissent étouffer par les soucis, les richesses et les plaisirs de la vie, et ils ne portent point de fruits qui viennent à maturité. Ce qui est tombé dans la bonne terre, ce sont ceux qui, ayant entendu la parole avec un cœur honnête et bon, la retiennent et portent du fruit avec persévérance. Amen. Amen. Avant de commencer, en fait, ici, on parle de sol, on parle de terre. Et la terre n'est autre que notre cœur. Et avant de recevoir la parole de Dieu, Dieu veut préparer la terre. Afin que Dieu veut préparer la terre qui est notre cœur. Afin que lorsque la semence sera semée tout à l'heure, qui est la parole de Dieu puisse bien s'enraciner en nous et que la parole puisse bien demeurer en nous et porter beaucoup de fruits. Donc il est vital, il est nécessaire que notre cœur soit préparé avant de recevoir la parole de Dieu. Et cette préparation, Dieu veut le faire. En fait, c'est dans ce moment de contemplation, c'est dans ce moment où nous entrons dans l'adoration, dans la louange, où nous fixons tout simplement nos regards et toute notre attention vers Jésus. C'est dans ces moments-là que Dieu veut préparer notre cœur. Amen. Et aujourd'hui, le Saint-Esprit veut vraiment nous conduire à contempler Jésus. En fait, c'est dans les moments d'adoration, dans ces moments où nous sommes en pleine communion avec Jésus, que le Saint-Esprit travaille en nous. C'est là qu'il enlève tout ce qui ne vient pas de lui, mais il veut que nous soyons tout simplement totalement soumis à lui dans sa présence. Et qu'ainsi, que le moi, que le je tombe et il ne reste plus que Dieu. C'est lui qui pourra prendre toute la place dans notre cœur. Et j'aimerais tout simplement vous inviter à vraiment contempler Jésus dans ces moments d'adoration. Le Saint-Esprit veut nous conduire à être comme Marie qui a choisi d'être au pied de Jésus. Et elle a tout simplement choisi de contempler Jésus. Elle n'était pas comme Marthe qui était affairée à faire beaucoup de choses, à penser à beaucoup de choses, mais elle a tout simplement choisi à rester, à faire silence et à entendre Jésus dans ce moment. Je t'invite à contempler Jésus. Le Père en ce moment cherche vraiment de vrais adorateurs en esprit et en vérité. Et je prie et je crois qu'aujourd'hui il trouve ces adorateurs en esprit et en vérité. Parce que ces adorateurs, ce sont nous qui sont totalement soumis à lui. De vrais adorateurs, ce sont des personnes qui sont totalement soumis à lui et à sa volonté. Amen. Et aujourd'hui, le Père veut sentir
Il veut sentir ce parfum du Christ qui dégage de nous durant notre communion avec Jésus. Ce parfum d'adoration, il veut le sentir en ce moment. Et ouvrant tout simplement notre cœur dans la présence de Dieu avec foi et avec assurance qu'il veut tout simplement nous faire du bien dans sa présence, que Dieu veut tout simplement nous inonder de son amour dans sa présence. Il veut tout simplement nous envelopper. Il veut tout simplement déverser abondamment sa grâce sur nous. Mais ce qu'il attend de nous, c'est tout simplement de le contempler. Contemplant Jésus, contemplant l'œuvre salutaire, l'œuvre merveilleuse que Jésus a accomplie pour nous à la croix. Alléluia. Et cela nous suffit. Cela nous suffit. Merci Seigneur. Entrons tout simplement dans cette relation de confiance avec notre Père. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. On va louer ensemble juste on commence par le psaume 145, versets 1 à 5. Psaume 145, versets 1 à 5. Au nom de Jésus, je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te bénirai et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté. Je chanterai tes merveilles. Alléluia. Alléluia. Seigneur, aujourd'hui nous ouvrons tout simplement nos cœurs à toi et fais tout simplement de nos cœurs ce que tu veux. Prends toute la place et élève-toi. Glorifie-toi, Seigneur Jésus. Alléluia. Merci de nous conduire, Saint-Esprit. Nous dépendons totalement de toi. Nous ne sommes rien sans toi. Nous sommes inutiles sans toi. Alléluia. Hosanna, Hosanna, sois élevé au plus haut des cieux. Hosanna, Hosanna, toi qui es digne. Alléluia. Concentre-toi dans la présence de Dieu. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Reprenons ensemble Hosanna. Hosanna,
Alléluia, toi Seigneur, tu vois mon cœur. Tu vois l'état de notre cœur en ce moment. Toi, tu sondes les profondeurs. Sonde-nous, Seigneur. Et regarde au plus profond de nous si nous sommes encore sur un mauvais chemin, Seigneur. Et ici, dans ce moment, montre-nous encore la voie à suivre. Que ton nom soit vraiment élevé, non seulement sur notre bouche, Seigneur, mais que ton nom soit élevé chaque jour dans notre quotidien. Que ton nom soit comme le miel sur nos lèvres, Seigneur. Et qu'on trouve de la joie quand on prononce ton nom, Seigneur. Que nous soyons remplis de joie, Seigneur, quand nous prononçons ton nom, Jésus. Alléluia. Ton nom seul nous suffit, Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia. Que notre roi soit glorifié. Que notre roi soit glorifié, Jésus. Que notre roi soit glorifié, sois glorifié au milieu de nous, Seigneur. Notre roi soit glorifié dans le quotidien, Seigneur. Alléluia. Notre roi soit glorifié, que tu sois glorifié dans tout ce que nous faisons, Seigneur. Alléluia. Notre roi soit glorifié. Combien Dieu est grand, chantons-le. Combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Église de Dieu, je t'invite à joindre à nous. Combien Dieu est grand, chantons-le. Combien Dieu est grand, et tous verront combien
chanter. Tu de majesté, la terre est dans la joie, la terre est dans la joie. Sa gloire resplendit. Alléluia. L'obscurité s'enfuit au son de sa voix, au son de sa voix. Combien Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Alléluia, tu es tellement grand, Seigneur. Que d'âge en âge il vit, le temps lui est soumis. Commencement et fin, commencement et fin. Céleste Trinité, Dieu d'éternité, il est l'agneau divin, il est l'agneau divin. Combien Dieu est grand, chantons-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Combien Dieu est grand, chantons-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Alléluia. Telle est l'expression de notre cœur, Seigneur. C'est ce qui remplit notre cœur, Seigneur. Ta parole dit que seulement ce qui remplit ton cœur sort de ta bouche. Et nous sommes tellement remplis de tout ce que tu es, Seigneur. Nous sommes remplis de ta bonté, de ton amour. Et toi aussi, tu nous apprends, Seigneur, que l'adoration, ce n'est pas un chant. Ce n'est pas des choses qui sont bien harmonieusement bien faites. Mais c'est un cœur soumis totalement à toi. C'est un cœur qui est assoiffé de toi. Comme une biche soupire auprès des courants d'eau. C'est ainsi que notre cœur, c'est ainsi que notre âme soupire après toi, ô Dieu. Nous soupirons après toi, ô Dieu. Nous soupirons après toi, Jésus. Nous soupirons de tout ce que tu es, Jésus. J'ai faim de toi, Jésus. J'ai soif de toi, Jésus. Et je sais que tu dis vrai, Seigneur, quand tu dis que ceux qui ont soif de cette eau auront encore soif. Mais quand vous boirez de l'eau que je vous donnerai, vous n'aurez plus jamais soif. Quand vous mangerez du pain que je vous donnerai, vous n'aurez plus jamais faim. Alors merci pour ta présence qui étanche notre soif. Merci pour ta parole qui va nous rassasier aujourd'hui, Seigneur. Alléluia. Nous t'adorons tout simplement, Jésus. Parce que tu es digne. Tu es digne, Jésus. Pour tout ce que tu as accompli pour nous. Tu nous suffis, Jésus. La croix nous suffit. Ton amour nous suffit, Jésus. Nous ne recherchons plus rien à part toi, Jésus. Alléluia. Alléluia.
Jésus, ton nom est comme ce baume sur notre cœur qui fait tellement du bien à notre cœur, qui fait reposer notre cœur dans ta paix. Alléluia. Il y a tellement de la puissance, Seigneur, dès qu'on prononce ton nom, Jésus. Alléluia. Tous les ténèbres tremblent, les fondements même de la terre tremblent, rien qu'en entendant le nom de Jésus. Seigneur, ta présence, ton nom, tout ce que tu es, c'est notre oxygène. Nous ne pouvons pas vivre sans toi. Tu es cet air que nous respirons, Seigneur. Et nous sommes étouffés, nous sommes morts, Seigneur, sans cet oxygène qui est toi, Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci de combler notre manque, Seigneur. Tout ce qui manque en nous, Seigneur, tu nous combles. Alléluia. Tu es notre plénitude. Alléluia. C'est une grâce. C'est une grâce de jouir de la plénitude de Dieu grâce à la communion avec Jésus-Christ. C'est une telle grâce de jouir de la plénitude de Dieu. Alléluia. C'est l'air que je respire. C'est l'air que je respire. C'est ta présence qui vit en moi. C'est mon pain quotidien, ce pain de chaque jour. Ce pain de chaque jour.
sommes tellement heureux, Seigneur, d'être dans ta présence. Nous sommes tellement heureux et c'est vrai que tu ne mens pas, Seigneur, quand tu dis que le seul dont vous avez besoin, c'est de demeurer dans ma présence. Et c'est vraiment une vérité, Seigneur. Alors merci. Merci pour cette immense grâce dont tu nous as fait, Jésus. Maintenant, on peut aller librement dans la présence de Dieu par ton sang. Maintenant, nous pouvons aller avec assurance devant le trône du Père grâce à ton sacrifice, Jésus. Et c'est une immense grâce. Être un enfant de Dieu est une grâce. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci pour ta grâce. Il n'y a aucun mérite, Seigneur. On ne mérite rien. On ne mérite rien. Mais tout n'est que par ta grâce. Alléluia. Et nous voulons toujours demeurer dans ta présence en faisant ce que tu nous as appelés à faire, ce que tu nous as créés pour te louer, tu nous as créés, tu nous as choisis pour t'adorer, pour te rendre grâce en tout temps. Et c'est la raison de notre vie, Seigneur, c'est notre raison de vivre. Alléluia. Je suis né pour te louer. Alléluia, merci Jésus, merci Saint-Esprit. Continue de faire ton œuvre en chacun d'entre nous. Continue de travailler dans chaque cœur. Alléluia. Dans ce moment précieux, continue de travailler, de préparer chaque cœur, afin que lorsque ta parole sera semée tout à l'heure, Seigneur, ce sera une parole qui s'enracine au plus profond de notre cœur. Ce sera une parole que nous gardons tous les jours, et qui va donner beaucoup de fruits, Seigneur. Alors maintenant, dans ta présence, continue de travailler notre cœur. Que notre cœur soit honnête et bon, comme ta parole le dit. Que notre cœur soit honnête et bien disposé, Seigneur, dans ta présence, lorsque nous te contemplons. Alléluia.
pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toutes circonstances, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix, je suis faite pour toi. Alléluia. Nous sommes faits pour toi, Seigneur. Nous sommes à toi, nous t'appartenons pour toujours et à jamais. Éternellement, nous serons avec toi. Quelle joie, Seigneur. Nous serons à tes côtés, nous serons dans tes bras, jamais, Jésus. Alléluia. Quelle joie, Seigneur. Alléluia. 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 Merci, Jésus. Amen. Amen. On va continuer à fixer nos regards à Jésus. Alléluia. Les yeux fixés vers toi, j'oublie les problèmes autour de moi pour t'adorer, mon roi, être guidé par toi. Les yeux fixés vers toi, j'oublie les problèmes autour de moi pour t'adorer, mon roi, être guidé par toi. Je veux t'adorer, t'adorer. Je veux t'adorer, t'adorer.
pas comment le dire, mais en fait, c'est Soanzar, c'est qu'un jour. En fait, c'est Soanzar, c'est qu'un jour. Le Seigneur est croyons tout simplement avec foi que le Seigneur, notre Dieu, est en train de faire quelque chose au milieu de nous et dans chaque vie, dans chaque cœur, dans chaque famille. Alléluia. Et que notre cœur soit tout simplement disposé à rendre de continuelles d'actions de grâce. Pendant tout ce moment, que notre cœur répande vraiment des actions de grâce continuelles vers Dieu. Alléluia. Alléluia, merci Seigneur. J'invite au prochain serviteur de Dieu de prendre la parole. Alléluia. Antsika fantoka foana amin'ny alim-piazan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Alléluia. Antsika hivavaka koa an'ireo rahalahy sy ranabavy izay kiasa maro izy nisaika ho avy androany. Misy fisakana no deviny moment ohatry ny tena atao boky ny hivavaka ho an'izy ireo. Ataontsika samy hivavaka ho an'ireo tsirairay avy any amin'ny toerana misy azy ihany mba hisy fikasihana vaovao, mba hisy aina vaovao, misy fiarovana. Andriamanitra iray io misaotra ny amin'izao fotoana izao, misaotra ny amin'ny opportunité mbola menao anay indray, satria noho ny avy aminao matoa tonga eto izay, matoa tafatsotra. Maro Jesosy ireo kiasa no avy androany, maro izy ireo koa nandeha weekend, vavaka ho an'izy ireo a Jesosy. Ianao ny andrakotra ny rahanao izy ireo, ianao ny aro an'izy ireo tsirairay avy, ianao ny ametraka amin'ny fitiavanao amin'izy ireo foana isan'andro Jesosy, satria naiza misy azy Jesosy mety hoe mivatana fotsiny ny fanalavitra, fa zay dia ray eo aminao, ray izay eo aminao ary izy ireo koa Jesosy Kristy dia tena ray amin'ny fankatiavana aminao. Ianao ny tantana an'izy ireo tsirairay ny toerana misy azy Jesosy Kristy ary ianao ny aro anazy amin'ny any an-dalana azy amin'ny voyage Jesosy Kristy izay tsy tonga koa Jesosy dia ianao ny aro ny tsirairay. Jesosy malao ianao foana miatraka ny teninao amin'izy ireo. Misaotra Jesosy. Amen. Alléluia. Feno be ny foko androany satria faly satria misy an'ireto ranabavy reto avy any Francfort izay tonga aty dia sitsika tehaka mafy be ho an'izy ireo namanga antsika no fitiavana. Misaotra anareo, mamerina fisaorana ihany avy amin'ny pasteur Rita dia misy rahalahintsika koa ato vaovao arabaintsika izy tonga sotoenao aza misalasala raintsika eto izy tonton fantatry tsara izy dia zao amin'izao andro Pentecôte zao tsy andeha amin'ny fombafomba tsika fa te hanaitra amin'ny fony tsirairay aho hoe inona ny zavatra ny amponao any amin'izao. Tenenina ny ao akaikinao, inona zao ny amponao amin'izao inona ny zavatra amponao, zavatra saintsainao ao. Zao zavatra teneniko antsika, ny zavatra tena oampontsika izay ny etaetantsika. Tena Andriamanitra dia milaza hoe sambatra izay naona sy mangetaheta amin'ny fahamarinana fa izy no vokisana. Ny olona rehetrarehetra eto an-tany misy zavatra eritreretana, misy zavatra
manona azy. Teneniny akaiko na inona manona anao androany, nona inona ianao androany, tonga eto ianao inona ny zavatra tadiavinao an'Andriamanitra, inona ny zavatra takianao, tady bénédiction ve ianao, tady problème miva ve ianao, inona ny zavatra tadiavinao androany. Mety tojolana ianao matoa tonga eto, mety tapidalaka le ianao tonga eto. Sao nefa tadidio tsara daholo ny zavatra hitadiavantsika an'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetrarehetra rehefa tsy manana fanahy masina tsika, raha tsy mangetahitany fanahy masina tsika, dia zava-poana ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Mampiava ny kristiana, mampiavaka antsika kristiana dia mifananantsika ny fanahy masina io. Raha tsy zany ny kristianisme religion ohatra ny rehetrarehetra ihany, raha tsy manana ny fanahy masina ianao. Be da be ny olona mino an' Jesosy, be da be ny olona manana an' Jesosy, fa tsy mahafantatra an'izany fanahy masina zany izy. Dia moa tsika hijery tenin'Andriamanitra misy eny izany zavatra zany. Dia ho hitanareo hoe marina zavatra ny teneniko, satria be da be ny kristiana. Ohatra n'ity zavatra niseho tao amin'ny Asan'ny Apôstôly, acte raso kely jerevantsika le izy ok. Alohan'ny hijerevantsika an'izay zavatra zay dia teneniko anareo ny olona, ny afantaran'ny olona hoe olona mpifeno fanahy masina. Alléluia. Jerevantsika amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahafito, acte 7 akaizy azafady acte 7 manomboka verset 55. 55 acte 7 55. Acte 7 55. Au nom de Jésus, mais Étienne, rempli du Saint-Esprit et fixant les regards vers le ciel, vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu. Il est en question? Ok. Acte 7 55. Mais Étienne aussi, voilà, rempli du Saint-Esprit, feno fanahy masina. Jereva ny olona mampiavaka ny olona feno fanahy masina, inona ny zavatra niseho tamin'io Étienne io raha vakianareo ny tantara. Tamin'io izy ho toraham-bato satria nitory an'i Jesosy. Dia inona ny zavatra niseho? Verset 59 et 60. Inona ny zavatra nataony Étienne? Et il lapidait Étienne, entorahana vato Étienne, qui priait disant, Seigneur Jésus, reçois mon âme, mon esprit. Verset 60. Puis étant mis à genoux, il s'écria d'une voix forte, Seigneur, ne leur impute pas ce péché. Après ces paroles, il s'endormit. Et très tsara, olona toraham-bato izy. Mbola navita hoe mamelany eloko an'ireo olona mitoraka anareo. Satria inona ny voasoratra teo? Feno fanahy masina Étienne. Verset 55 litantsika hoe rempli du Saint-Esprit, feno fanahy masina izy. Ny afantarana olona ray raha avako fa feno fanahy masina dia mavita ho mamela heloka foana, tsy mijery an'izaniza. Zay ny teneniko hoe ny kristiana mampiavaka antsika dia io fanahy masina io mampiavaka antsika, izay hoe olom-baovao, fisian'ny fanahy masina. Ny fahafenoan'ny fanahy masina tao amin'ny Étienne natonga azy, navita, namela heloka ny olona mitora-bato azy. Mba teneniny akaikinao, vitanao ve zany hoe mantany an-tena koa hoe vitako ve zany? Vitanao ve zany hoe misy olona any mety hoe tsy mitora-bato fa mety hoe manao reo gara traverna fotsiny? Dia mba ahoana ny réactionnao amin'iny olona? Ny afantarana olona nefa mbola misy réaction izy hoe
misy fahakalana ny anatiny mbola tsy feno fanahy masina tsotra be le izy discernement tsotra be zany mahatonga atsika kristianina zany mbola tsy tena miseho le tamin'ny intercession teo vokatry ny fanahy iny tsy mahay mamela heloka satria tsy feno ny fanahy masina ao atsika zay discernement zay mety ho anahy koa zay misy fotoana latsaka tsy parfait amin'ny mizaranareo eto misy fotoana koa ny tena latsaka dreny tena eo vao tonga sainao tsy mety ny réaction zany Jesosy fandaontsika androany mbo angataka hivavaka ndray mbo feno ny fanahy masina mba miova ny fomba fijerintsika mba tsy hita zavatra faratsiana tsontsika ny olona anankiray rehefa feno fanahy masina tsy mahita faratsiana zany tsony satria lasa ny fahitan'Andriamanitra ny fahitanao na io zavatra eritreretina ratsy ny eo ho an'olona feno fanahy masina tsy mahita zavatra ratsy zany mihitsy andaontsika hivavaka mbo feno n'izany fanahy masina tsy haiko ny etaetana zay teneniko tamin'ny voalohany tena hoe inona ny etaetanao reto raha ny etaetanao mbola tsy teo feno fanahy masina zany dia reraka atsika maha-kristianina atsika problema mety hiva zavatra rehetrarehetra mety izy fa raha mbola tsy eo ny plénitude de Dieu ao anatinao dia mbola matsiaro reraka ihany ianao matsiaro mavesatra ihany ianao fa andaontsika tena angataka an'izany fa androandray hoe mba veno ny fanahy masina Jesosy tena tsy haiko ny etaetanao manomboka izao tsy manameloka anao fa tiako avadika ny etaetanao raha tsy manana an'izany etaeta zany ianao dia hoety fotsiny eo amin'Andriamanitra zay dia nitenin'ny pasteur teo hoe zay mangataka ozy izy dia omena dia zay koa ny teneniko anao hoe angatao le fivavaka anao tsy haiko hoe rehefa mivavaka amin'Andriamanitra ianao mba efa nangataka avy anao hoe Andriamanitra feno ny fanahy masina anao andaontsika tsy handainga fa mba tanio eo akaikinao ianao ve efa nanao an'izany vavaka zany hoe efa nanao mivavaka zany ve ianao hoe mba ho fenona fanahy masina raha mbola tsy nanao an'izany tsy maninona tsy tara matomainao an'izany teny zany tsika satria zay clé rehetrarehetra zay fafeno ny fanahy masina rehefa feno fanahy masina ianao miova ny fijerinao miova ny etaetanao miova daholo ny zavatra rehetrarehetra mavita ohatra ny atiaina atsika mavita ny atiaina atsika n'izy eo akaikitsika mavita foana atsika mamela heloka mavita foana atsika mamela heloka ataontsika hivavaka ataontsika hivavaka ataontsika hivavaka Andriamanitra ray mangetaetanao zay Jesosy feno ny fanahy masina anao ndray zay mila anao zay mila miova ny fijerinay mila miova ny fijerin'ny fiangonana Jesosy tsy hanameloka na iza zay fa miandrandra anao zay feno ny fanahy masina tsirairay raha misy olona mbola tsy nandray ny fanahy masina androany dia feno ny fanahy masina ny tsirairay Jesosy Kristy mila anao zay ny fanahy masina ianao rerina avadio etaetanay fitadiavana anao isan'andro fa fenona fanahy masina isan'andro lasa tsy miavaka zay raha tsisy ianao fanahy masina lasa mandeha amin'ny routine ny fiarahanay aminao raha tsy misy an'izany fanahy masina zany ianao manketaetanao zay fanahy masina asandrato ny vavakao vava mangingina ianao dia mangatah fanahy masina fanahy masina mila anao izy mila anao ianao le lova napetraka Jesosy aminay ianao le lova napetraka ao aminay fanahy masina raha sindra nampaleno fanahy masina eo misy fotoana dia mifonahy fanahy masina satria zay koa ny teny sotra masina hoe n'attriste pas le Saint-Esprit drendratsika mampalahelo ny fanahy masina eo izy tiatsika izy fandaontsika hifona aminazy fona zay fanahy masina rendraindray manao zay mampalahelo anao fona zay mila anao zay fanahy masina feno ianao zay isan'andro mila anao ny tsirairay fanahy masina misy fotoana zay be no fanahy masina misy fotoana zay tsy miaino anao
misy fotoana izay hoentin'ny nofonay foana tsy andaingy za Jesosy ao anatin'izany ny tenako. Indraindray mbola hoentin'ny nofo, indraindray mbola mieritreritra azy. Jesosy fanahy masina ankehitriny mangetahitana ohatra izay rehetrarehetra renoveleo indray fiarahana mino aho fa raha misara ankehitr'izay miala eto amin'ity fotoana ity izay dia olo-baovao daholo indray renovele daholo indray izay afeno anao izay ahipardone izay vao mivoaka eo ninina zavatra miseho any ivelany any dia mpisehonay ny hazavanao Jesosy satria izay le masirasira ny tany izay izay le fahazavana izao tontolo izao izay misy anay dia feno fahazavana feno fitiavanao ny izany fahazavana izany fenonay ny fitiavanao Jesosy izay toerana misy anay tsy tsara n'izany izy izay tsy hanaratsy an'izany izy izay tsy teny foana izay fa hiteny foana famendrehana sotra Jesosy sotra fanahy masina sotra Jesosy manomboka androany hovainy etaetanao rehefa mivavaka ataovy izay afenonao ny fanahy masina isan'andro vao mifo maraina dia regleo mihitsy ny saintsika tady an'Andriamanitra fa afenao ny fanahy masina aza mainka mieritreritra zavatra fa rehefa feno fanahy masina ianao dia miova ny zavatra rehetrarehetra satria izao hitanareo rehefa mangetaheta ianao rehefa nona ianao ny anohananao iny la soif tsy hainao mivy ny envianao lasa besoin anao dia ny besoin anao tsy maintsy réaliser asanazonareo zany ny zavatra ny base ny fiarahantsika zany dia ny resaka etaeta io ny tena fondement hoe inona ny etaetan'ny olona tsirairay satria ny etaeta iny lasa miviana ameko ohatra ianao raha te hisotro coca zao androany zao voaka eto dia tsy maintsy ataoko izay hitana coca satria besoinko sy enviko izay fa raha hoe te hisotro coca misy olona mamena kafe any tsy ao anatin'le enviko le izy tsy misatisfaire anazy izy na omeny kafe dia ohatr'izay mihitsy tsika izay dia hoe raha mangetaheta n'izao tontolo izao ianao dia lasa fahavalon'Andriamanitra satria izay mihitsy zay le hoe zay tian'izao tontolo izao ce qui aime le monde ozy izy et l'ennemi de Dieu inona le zao tontolo izao le zao tontolo izao le zavatra mifanohatra amin'Andriamanitra inona le mifanohatra amin'Andriamanitra le envinao anatin'ny chairanao ny envie charnel rehetrarehetra za tsy miteny hoe raha tsy mba tenao zao non fa atao voalohany Andriamanitra efa miteny hoe sary-piaro aho izy atao voalohany amin'ny fiainana sary-piaro Andriamanitra amin'ny fiainanao Andriamanitra tsy te ho manaiky dobla zany Jesosy mihitsy ny teny hoe tsisy manompo tompo roa na manompo mamona na manompo an'Andriamanitra zany hoe amin'Andriamanitra zany soit izy numéro 1 soit izy 0 raha vao misy anankiray fotsiny mibahana antsika mihoatra an'Andriamanitra dia lasa malahelo Andriamanitra dia lasa mangina izy amin'ny fiainanao eo ihany izy fa miandry anao izy fa rehefa veritsika ny etaeta voalohany hoe milanao afanahy masina milanao fa zany teny ianao araka ny tenin'ny intercession hoe manaraka nefa ny zavatra rehetrarehetra après manaraka ny zavatra rehetrarehetra rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika tena manaraka ny zavatra rehetrarehetra fa ataovy priorité Andriamanitra ataontsika tsy ataontsika ilabotsony Andriamanitra tsika ne tsy tompony haitsika tsika ne tsisy tompony ininina eto amin'ity tany ity tsisy tompony ininina zany tsika fa ataontsika tena meo priorité an'ilay namehaina ary tsy vitany hoe namehaina izy fa mbola naniraka ny sanana izy amonjy anao amonjy ahy tsy haiko ianao amin'izao fotoana izao tsy haiko izay hitahitanao fa za tena miteny ianao fa tsisy afatra an'Andriamanitra amin'ny fiaina lany fotoantsika raha tsisy an'Andriamanitra amin'ny fiaina tena marina tena
resaka fotsiny zany fahazava-poana amin'ny fiainantsika raha tsisy an'Andriamanitra. Ataontsika hitady an'Andriamanitra tena amin'le etaeta tena le tadiavin'Andriamanitra le mbo feno ny fanahy masina fotsiny. Amen. Tikanao tompo tsy mba nafoy any fandrahona ny tananao no miazona ny fiainako ny maray avao mifoa mandrapatoriko Jesosy io Miracchio ni azzarano Tanto che era un più ira ne azzarano tu Si bama fuia I fami giampuna Italiana Mi azunani fiainaku Mi majana mi fua Mangiava turicchiu Zesosio Miracchio ni azzarano Sena vai passare all'oggi Yana Isakini miaina Jesosio Miracchioni azzarana Non verticalen avec fierté Natukiana te uomini fianaku Alleluia Nasceu ai passare all'oggi Yana Isakini miaina Jesosio Miracchioni azzarana Tikuni fena Mitundrai na makinyafu Natialinas Akakiainjijana Fantajufiana no raio Sisakaizaku Jesosio Miracchioni azzarana Natukiana teo amin'ny fiainako Jesosy eo Natukiana teo amin'ny fiainako Nasenao ai fa tsara loatra Yana Isakiny miaina Jesosy Miracchioni azzarana Natukianao teo amin'ny fiainako Jesosy Alleluia Natukianao teo amin'ny fiainako Matoky foana ianao isanandro isanandro eo amin'ny fiainao Tenao ai fa tsara loatra Yana Isakiny miaina Jesosy Miracchioni azzarana Yazakazaka manutunai azzarana tupo Yazaka
atokanao teo amin'ny fiainako asenao ay fa tsara loatra iana isakiny miainao Jesosy io oiraiko miatsarana Alléluia, ho famarinany eo amin'ny fiainantsika ny izany hoe isaky ny miaintsika raha vao mifotsika vao maraina vao miaintsika dia hira ny atsaran'Andriamanitra. Alléluia, dia eo ambavatsika ny firanany fahatsaran'Andriamanitra sy ny fahalebiazany. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Atsika tehaka mafy teo any louange. Amarana antsika ny partage misy tantara kely tiatsika jerevana kely no anairako ny saintsika zany tamin'ny andro Pentecôte fomba ny latsan'ny fanahy masina afatsika mahita an'le izy hoe inona moa tamin'ny acte 1 kezia acte 1 s'il te plaît acte 1 acte 1 voilà acte 1 verset 24. Oui. 14 plutôt. Acte 1 14. Ça va te faire voir tous les versets. Acte 1 14. Ok. Voilà. Acte 14, Ecclésia 1 14. Au nom de Jésus, tous d'un commun accord persévérer dans la prière avec les femmes et Marie, mère de Jésus, avec les frères de Jésus. Tambola tsy latsaka tamin'io ny fanahy masina dinina ny zavatra natao mpianatra 14 nangitahita amin'ny fanahy masina zareo dia niara-mivavaka foana 14 1 14 oui tous d'un commun accord persévérer tanareo misy persévérance satria nangitahita amin'ny fanahy masina zareo Jesosy rehefa nandeha dia niteny hoe mijanonareo Jerosalema ozy izy fa ho avy le promesse fanahy masina dinina ny zavatra an'izao nampisehon-drareo le etaeta niaraka ry zareo mivavaka dinina ny zavatra an'izao latsan'ny fanahy masina voalohany tsy nisy imposition de main hoe nametrahatany fa tonga dia latsaka ny fanahy masina satria nangetaeta ry zareo io tsara persévérer dans la prière dia nisy olona koa tantara tsy nametrahana tanana koa izy dia latsaka amin'ny fanahy masina izy ary zay raha jerevantsika daholo tamin'ny asan'ny apôstôly rehefa ohatra hoe mitsika dao tsy manino jerevantsika le tantara misy zavatra tiako anairana antsika en fait acte 8 verset 14 15, 16, 17 on fait au fur et à mesure Ecclésia. D'accord? Acte 8 acte 8 à partir du verset 14 c'est bon? Acte 8 verset à partir de 14 au nom de Jésus. Les apôtres qui étaient à Jérusalem ayant appris que la Samarie avait reçu la parole de Dieu y envoyèrent Pierre et Jean. Tan Samaritana zany nandraiky ten'Andriamanitra. Ceux-ci arrivés chez les Samaritains prièrent pour eux afin qu'ils reçussent le Saint-Esprit, car il n'était pas encore descendu sur aucun d'eux. Ils avaient seulement été baptisés au nom de Jésus-Christ. Hitanareo, hoe le zavatra tiako teninareo hoe betsaka ny olona mety hoe vita batisa fa mbola tsy nandray ny fanahy masina. Du verset 17, alors Pierre et Jean leur imposèrent les mains et ils reçurent le Saint-Esprit. Tetindray zany fanahy masina tamin'ny Pentecoste tsy nisy fametrahan-tanana fa nivavaka ry zareo niandro ny fanahy masina dia latsaka ny fanahy masina
teto indray a ny zavatra niseho a nametrahana tanana rehefa vita batiza dia tonga amin'ny fanahy masina mampiasa onction zany zareo dia jerevon'izay akty acte 10 acte 10 keizy a acte 10 jerevantsika indray tia indray nisy olona tsy nametrahana tanana fa tonga dia nilatsaka taminazy ny fanahy masina izy areo acte 10 io fakitsika mihitsy manomboka acte 10 1 au nom de Jésus il y avait à Césarée un homme nommé Corneille centenaire dans la cohorte dite italienne. Cet homme était pieux et craignait Dieu, et toute sa maison, il faisait beaucoup d'aumônes au peuple et priait Dieu continuellement. Verset 2. Acte 10, verset 2. Tanareo mivavaka izy continue nangeta hitan'Andriamanitra Corneille nangeta hitan'Andriamanitra mivavaka izy ohatran'le zavatra niseho nataony mpianatra tamin'le hoe ny andro mifanahy masina zareo koa en commun encore le tamin'le acte 1 jerivantsika teo tia indray koa Corneille olona mbola tsy nafantatra an' Jesosy izy a mbola tsy nahalala ny fisian'ny fanahy masina nefa izy efa mivavaka nangetaheta foana Cornelio a jerevo fa mivavaka izy dina zavatra niseho tamin'ny Cornelio nandefa anjery mihitsy Andriamanitra dina zavatra niseho rehefa any fotsiny nareo dia vakio le izy dia hitanareo le izy dia inona zavatra niseho verset ndaso vakia aty ambadibadika aty izy Dieu verset 10 verset 44 verset 10 44 mandeha foana le tantara dia mba vakio tonga ny an-trano dia hitanareo ny zavatra hoe ohatrany ao ny Cornelio. Comme Pierre prononçait encore ces mots, le Saint-Esprit descendit tous ceux qui écoutaient la parole. Tous les fidèles circoncis qui étaient venus avec Pierre furent étonnés de ce que le don du Saint-Esprit était aussi répandu sur les païens. Alors, ils les entendaient parler en langue et glorifier Dieu. Alors, Pierre dit, peut-on refuser l'homme du baptême à ceux qui ont reçu le Saint-Esprit aussi bien que nous? Hitanareo zavatra niseho teny olona tsy vita batisa kory Cornelio nefa tonga dia nandray fanahy masina nandray fanahy masina indray izy talohany nanaovana batisa anazy. Alleloia! Satria na zavatra niseho nangetaheta Cornelio mivavaka foana izy. Amen. Zay ny tiako teny anareo hoe ny olona tsy ratsy hoe miandry ametrahana tanana mampiasa onction zay nametrahana antsika hoe fanotronana sy onction fanotronana ny Cornelio fanotronana ny zavatra niseho tamin'ny Pentecoste satria latsaka amin'ny fanahy masina tsy nisy petra-tanana. Androany tena manentana anareo afaingonana aza miandry peta-tanana vo hoe ametrahana tanana vo andray fanahy masina mangetaheta ianao fa azonao fanahy masina na tsisy petra-tanana ohatra nazo ny Cornelio satria izy nangetaheta izy mivavaka tamin'Andriamanitra foana izy mangetaheta fanahy masina ianao mangetaheta fanahy masina ianao manomboka androany fa omen'Andriamanitra anao le izy omen'Andriamanitra anao le izy. Amen. Ya ndotsika tehaka mafy be a Jesosy dia misy mangataka antsika ny tatirova izy partage kely ho ataony ho antsika enoy tsara fa tena zavatra lehibe zavatra ho partageny antsika dia izay mihitsy nandehanana avy amin'ny Francfort aty hanao partage antsika dia meno tsara fa ho antsika izay. Alleluia! Sy hitehaka mafy be an' Jesosy ary. Alleluia. Voalohany indrindra misaotra an'Andriamanitra nahatanteraka an'ity fotoana ity dia misaotra an'Andriamanitra koa nampionana antsika eto androany. Araka ny tenin'ny fitariana teo moa hoe tsy tonga ho azy ao fotoana izao dia izay koa tsy tonga ho azy raha tonga eto androany fa misy antony manokana nitondran'Andriamanitra anay eto dia nahazy izay dia izarako. Faly manaraka an'izay faly miaraba anareo rehetra eto dia faly faly koa izay voaray na hoe tonga taty no ny fanasanareo dia mankasitraka indrindra tompoko.
Ngamba dia hisy miracle eto androany satria hiezaka hitantara ny fiainako nandritry n'izay 30 taona mahery ny ainako izay ao anatin'ny fotoana fohy, tena hoe fohy, dia izay no ataoko hoe miracle dia mba teneny kely eo akaikina hoe tena hisy miracle eto azavandroany alleloia dia raina ny tompo alohan'ny hanomboako angambany mba te anontany kely anareo hoe iza nefa mba afaka baka teto amin'ity toerany ity, afaka mahita tanana mitsangana ve? Na teto France na tany Madagasikara, tiako hita fotsiny hoe iza nefa afaka baka. Tsara be nareo tanora. Dia mino fa misy efa nividy fiara koa taminareo reto. Mety hoe afaka manangan-tanana izay hoe za efa mividy fiara. Mahafinaritra dia raina ny tompo. Ny antony mahatonga namanontany anareo te anontany hoe nareo ve tamin'ny afaka baka dia nangina be tao an-trano, menatra be nareo tao an-trano hoe afaka baka dia tena hoe menatra tsy te hivoaka ny trano mihitsy, na hoe mividy fiara dia tena menatra fa nahazo fiara, fifaliana be zany. Ny tiako atongavana ohatr'izay koa nandraisako an'i Jesosy, tsy menatra ny filazantsara aho satria herin'Andriamanitra aho famonjena azy zany. Dia izay ny antonitsangana teto ilaina Jesosy, ary ny zavatra rehetra tantaraiko eto dia mba ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany izay miasa tamin'ny fiainako. Tsy mino fa hanao zavatra amin'ny fiainanareo koa, indrindra fa nareo tanora misy efa mety ray aman-dreny moa eto efa samy nanana ny expérience ny daholo, dia mifona raha ohatra ka hoe somary lavalava kely fa hiezaka hikipe an'ilay fotoana ihany zany. Izay moa ilay tenin'Andriamanitra niraisiko hoe ao amin'ny Romanina 1:5-12 efa nivakiako teo hoe tsy ho menatra ny filazantsara satria herin'Andriamanitra ho famonjena azy zany. Dia nisy fotoana zany teny etsefatsefa ny teny aloha somary tsy dia tena hoe mandeha chronologiquement be le témoignage satria ny antony rehefa ny teny rahavaviko ato zany hoe manana hoe afaka mizara ve ianao any France dia saika hanomana dia henoko ny fanahy masina miteny hoe tsy mila manoratra akory ny ianao hoe tantara lava be hoe zao, satria fiainanao io dia ianao no mitantara fa tsy hoe rehefa hitantara zavatra amin'olona ianao dia aleloha mivakiako ilay taratasy iny fa teto amin'ity party ity nanao an'izao, fa tena ny ainako ilay zavatra dia tena izay ny henoko tamin'ny fanahy masina hoe tsy mila manoratra ianao fa zarao tonga dia mandeha malalaka fotsiny ianao mizara. Dia ny aina tao anatin'ny fianakaviana sahirana ny tenako moa zany zay ireo efatra mianadahy zay amin'izao, fa tamin'izany zay mbola telo azony efa taratara vao teraka n'ilay zandrinay faralany mamanay sy dadanay. Dia ny aina dadanay niasa tamin'ireny karazana entreprise manamboatra lalana ireny dia mifindrafindra foana arakaraka ny contrat zany tamin'izany, dia mifindrafindra Majunga ary mandeha farafangana tamin'izany mbola kely. Dia teo amin'ny 2010 angamba 2002 nijanona tao an-tanàna zay tamin'izany mipetraka tao satria nisy an'ilay grève-ny 2002 tamin'izay raha valomanana sy ratsiraka angamba no ohatra misy grève. Dia nanomboka teo zany ilay fiainana ohatrany hoe nisy fiantraikany be tamin'ny fiainanay dia tena lasa vomay, lasa tena sahirana. Dia teny moa zany fitahin'Andriamanitra hoe Andriamanitra rehefa miasa hananany planiny ianao dia tanteraka foana hoe ninona zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao. Dia teny nandeha fotoana dia nipetraka tany Majunga amin'izay tamin'ny 2002 iny satria zany reneninay zany eritretra hoe hijanona ao Antananarivo kinanjo nahita dadanay nahita asa tampoka tany Brésil Brickaville moa le zandrin'ny dadanay zany nipetraka tany Majunga dia hoe aleo fa hoentina any Majunga nareo dia nipetraka tany izay. Dia tany ambanivohitra be amin'ny Majunga tany izay no lehibe jusqu'à afaka baka.
dia tena ambanivohitra be lalana secondaire le izy a, tena tsy tonga ny tomobile indraindray moa zany, indrindra fa rehefa andro fahavaratra reny. Dia raha hoe resaka ny fahalalana ara-tsaina zany, satria tena hoe secondaire tena ambany be mihitsy ny niveau tamin'izany, dia noho ny afaka baka amin'izay a, teto vao nanomboka le tena hoe tantara, satria nanomboka iaina hoe anao rery amin'izay zany a, tsy eo anivondray aman-dreny intsony amin'izay no hipetraka, fa tena hoe anapaka hevitra samy rery na amin'izay fiainana, satria hiala tanteraka eo amin'ny ray aman-dreny dia mipetraka tany an-tanà. Dia teo amin'izay nisy somary problème kely, satria na ny kolontsaina tany Majunga sy ny tao an-tanà somary nisy fahasamihafana kely ho anay zany. Dia teo moa zany dia nanomboka hoe miaina amin'izay hoe tsisy mpifetsony no tao anatin'ny fianakavianay koa zany a, somary nisy korotana foana tao anatin'ny tokantrano, dia niezaka nitady fitiavana tamin'ny zavatra hafa hoe tary. Dia nanomboka teo hoe nisy question tsy voavaly mihitsy teo amin'ny fiainana. Nanomboka nandeha rery araka le niteneniko teo a, dia tena nalalaka tsisy mpifehy, mandeha ary mandeha aty, dia nanomboka nisotrosotro toka sy ohatrohatr'izany, ary tena nisotro. Ny fitiavako anglais sy ny fitiavako toka angamba tena ataoko hoe mitovy tamin'izany, satria tena hoe rehefa mahita anglais dia tsy maintsy misy toka an'izay. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena hoe miara-miasa ny zavatra rehetra, araka ny any amin'ny Romanina 2:7-20 hoe miara-miasa ny zavatra rehetra arak'izay hoe planin'Andriamanitra izay. Dia teny amin'izay a, nanomboka 2010 afaka baka, dia niaina tao Antananarivo foana, dia mandeha teny, ny mandeha mamonjy club d'anglais, satria ary misy indray dia manomboka alatsinainy jusqu'à lahady mahita activité ana anglais foana, dia sady misotrosotro moa zany, tanora ny tena, dia miaina ohatra ny fiainan'ny tanora rehetra. Dia nanomboka 2014 misy namako izay, efa namako efa tao mifanena tamina tany amin'ilay club d'anglais, fa izy mahita anazy zany, teo nahafantarako hoe tena tsisy zavatra mandehandeha ho azy ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra, satria ianao mieritreritra hoe ty olona ty zao fakahita amin'andro any, mety hoe ozy izy ny sasany hoe par hasard, coïncidence, chance. Androany moa zany resaka tamin'ny reto olona reto hoe nasotro teo amin'ny fiainako le hoe coïncidence, le mot hoe coïncidence, chance sy ny par hasard, satria amiko zavatra rehetra miara-miasa hasoa izay tian'Andriamanitra. Alleluia. Dia tena hoe mino hoe ny antom-pisian'ireo olona vitsivitsy ireo teo amin'ny fiainako dia lalana nitondran'Andriamanitra anahy tamin'ny famonjena. Dia io ranamana iray io zany rehefa nahita anahy hoe mamy foana, satria tena tsy haiko intsony hoe hoaiza dia misotro toka, dia rehefa mamy dia ohatrany hoe mba miadakadanyizany na ohatrohatr'izany. Dia izy no indray mandeha no niteny taminahy volana novambra angamba 2014 izay, niteny hoe ndao izy ianao mba hiara hivavaka aminay. Fa zany akory tsy midika hoe tsy nandeha tany am-piangonana mihitsy aho taloha, fa tena nankany am-piangonana fa fombafomba tonga any am-piangonana dia miresaka tsara, tena hoe azafady fa nisy taona moa Pasteur Daniel rehefa nizarina hoe secte, tena hoe za fa nienjika secte mihitsy, renindray secte ny anazy zany rehefa hoe surtout any Madagasikara hoe raha vao tsy ao anatin'ny vondron'ny FFKM azafady to, dia tena hoe secte zay. Za anisan'ny nanenjika an'ireny fiangonana zandriny ireny. Dia nisokafon'Andriamanitra ny fotom-pisainako sy ny fanahiko, ny masom-panahiko, dia tena mivavaka, tena mifona tamin'Andriamanitra taty aoriana hoe Andriamanitra kay tena tao anatin'ny tsy fahalalana tanteraka mihitsy na tonga na ny tsaratsara be fahatany tamin'ireny fotoana ireny. Tamin'izany fotoana izany moa miverina tany amin'ilay hoe Majunga izay, satria nivavaka tao amin'ny fiangonana zokony izay tamin'izany dia tena hoe afombafomba zany tao nandehanako tao, satria mamanay miteny hoe raha maty ange ianao dia anontanian'Andriamanitra fa maninona tsy noentinao, dia ohatrany hoe vokatra izay tahotra izay zany nandehanako tany am-piangonana hoe zaho ho tsara an'Andriamanitra dia andeha fotsiny any, fa tsisy connexion, tsisy mba ohatrany hoe fombafomba hoe présence ako any am-piangonana. Dia teo zany nanomboka hoe mifanena tamin'io le namako amin'izay 2014
dia noentiny tany amin'ilay fiangonana zandriny dia efa nanomboka mba ohatrany hoe sokasokatra kely izany fomba fijerika hay hoe afaka midera manangan-tanana hay hoe afaka manao pataloha efa hoe tsy any amin'ilay zipo lava sy pataloha tsony izany ny problemako fa nanomboka efa nahita lalana tamin'ny fideran'Andriamanitra fa mbola tsisy an'ilay hoe hanolo-tena sy ilay fahafantarana be fa manomboka efa misokatra izany lalana dia nampatsiahana any amin'ity tenin'Andriamanitra miteny hoe amboary ny lalaka ataovy mahitsy ny lalaka alehan'i Jehovah ozy izy ohatrany efa misy zavatra alohan'ny Andriamanitra andalo aloha dia efa misy zavatra aseny mandefa zavatra meloha izy anamboatra ny lalana dia tamin'ny lalan'ireo namako ireo izany no nitarihana nahatongavan'Andriamanitra tamin'ny fiainako rehefa nandeha tany amin'ilay fiangonana izay mivavaka dia efa nanomboka hoe sady en anglais ilay izy en plus dia tena mba efa tsy misotro toaka aloha izany efa mba miala ilay fisotroana toaka fa efa mba misokasokatra dia nahazo namana vaovao sy niova environnement mihitsiny fa niriko hatramin'ny mbola kely amin'izay nanomboka teo mbola kely ngamba ny tany amin'ny 10 ans 8 ans satria tamin'izany asa tao amin'ny Vitogazy tao Majunga dadanay dia mahita karana reny dia ohatrany hoe ndry ohatra ny karana ohatra dia sasapon'olona aloha hay ohatrany ahoana ary izany any ainy izany mba tena maniry any tena ho any dia olza fahasairanana izany mamanay miteny tamin'izany hoe namidy hatramin'ny tambary amin'ny tanindrazana arany tsy ianao reriny zanako satria misy zandrinao hafa tsy ho vitako ny andefanao hianatra any tsy raha manana faniriana ianao dia ianao mandeha ana fa tsy vitako dia teny izany tonga tao Antananarivo ilay efa afaka baka amin'izay mianatra tao amin'ny Saint-Emane tamin'izany fotoana izany dia mitaditady moyen satria le nivoanao ambany le misy fiatraikany be zany le hoe izay tany ambanivohitra tamin'izany dia tsy mahay français surtout français tena azafady fa tsy mahay français dia teo amin'izay nanomboka ohatrany hoe nampifandraisin'Andriamanitra daholo ny lalana rehetra hoe hoentiko any amin'ny fiangonana miteny anglais ianao satria misy lalana ohatra zao dia tao amin'ilay fiangonana io amin'izay jusqu'à 2015 dia nandeha men'Andriamanitra opportunité zany nakany Inde dia ny Inde tao anatin'ny lohako tena Inde hafa mihitsy ohatran'ireny amin'ny Bollywood sy ohatr'izany ireny tena hoe tsara mahafinaritra rehefa tonga teo amin'ny aéroport dia nitomany aho hoe Jesosy tsy tia mihitsy ny Inde ny eritrereto fa hoeto miverina aloha ka ianao hoe rehefa mandeha dia tsisy akiverina izany fa dia efa etreo ny ianao dia tia hiverina ho aiza moa ianao dia tsy maintsy hoe tany dia tonga ny 3 volana voalohany netaetako satria nahatsapa amin'izay hoe be da be ny olona te hivoaka dia fa naninona za olona kely tia men'Andriamanitra opportunité dia nandeha dia teny ny fotoana dia izay aloha tsika hisaotra an'Andriamanitra mandritran'ny ankizy fa tena tsara ny fitondran'Andriamanitra dia misy an'ireo ankizy ireo koa anisan'ny fitaovana nampiasain'Andriamanitra tamin'ny fiovako 3 volana teo ngambany izay tsy nahita fiangonana mihitsy dia ny zavatra nahagaga anahy musulman no nitondra tany am-piangonana tany Inde nresaka izay avy any Afghanistan izy ianao izy avy aiza dia avy any Madagasikara dia miresaka ianao chrétien dia izy musulman fa ary izy misy fiangonana chrétien tsara be za efa heritaona tao dia somary gaga ihany hoe ahoana moa izy hoe musulman dia izy no mitondra any am-piangonana nandeha ny fotoana dia noentiny tany amin'ilay fiangonana 2016 efa 2016 satria niala tany Madagasikara juin 2016 dia nandeha nianatra tany Inde zany nisy fahadiso-panantenana ihany le teo satria tokony nanao master tany Inde dia lasa tsy afaka nanao master fa tsy maintsy niverina nanao bachelor licence indray mandeha indray problème na diplôme taraiky be le izy dia vao mahay nasa kivy zany hoe tsy hijanona ty ao Jesosy ohatrohatro izao dia teo anefa ny Andriamanitra mampiasa ny olona tsirairay avy teo amin'ny fiainany satria io tamin'ny alalan'io musulman io nahitako ny fiangonana ary taona ny van'Andriamanitra na tsy nisy olona atao tompoko ny teny aminah hoe tsy maintsy atao batisa ianao tsy maintsy atao an'izao ianao ary za ty raha mbola niresaka tamin'ilay pasteur atao mega church be le izy hoe
fiangonana ngeza be misy 14 000 de tino zany fidèle sa congrégation. Dia tena hoe sahako ny teny tamin'ilay pasteur hoe zaho pasteur tena tiako ny fiangonana ato, zaho moa nandray anjara tamin'ny fanompoana service satria resy lahatra hoe Jesosy ary tonga nanompo, dia mba mila an'izay hoe manompo izay koa. Dia rehefa niaina tao anatin'ny fiangonana dia tena henoko mibetsika ny fanahy masina satria nanomboka naninga hetaheta amin'izay aho zany tamin'io fotoana io hoe aty amin'ny tany mpanompo sampy, surtout hoe manana tsy tadidiko hoe 33 millions de dieux zareo. Dia antsika any Madagasikara maheno hoe manompo sampy ny rakotina arabe fa tsy fantatra hoe inona le sampy tompony. Tsy haiko nareo na efa nahita an'izany hoe manompo sampy rakoto fa tsy fantatra hoe inona hoe hazo ve le sampy tompony sa vato, fa zany tena hita maso hoe ireo daholo ny sampony zareo presque isaky ny 4 mètres 5 mètres mahita. Dia niainana an'izany nandritry ny telo taona sy tapany tena nanahirana ihany ny kolotsaina. Dia teo tamin'ny 2018 28 avril 2018 tena nanapa-kevitra amin'izay hoe Andriamanitra tena efa antsonao ty dia tapa-kevitra hoe atao batisa. Tonga dia atao batisa dia na ny olona ragaga hoe fa ahoana. Dia za moa niteny taminazy tamin'izay hoe atao batisa ho aza fa mba hoe tombavaka, mbola tsy mivadika mbola tsy convertise tamin'izany fotoan'izany. Dia nizaraiko anazy hoe nanao an'izao Jesosy taminah nanova ny aty fanahiko hoe tena niala tanteraka tamin'ny toetra anaty sy ny toetra ivelany hoe nisotro toaka, za olona mpitsaratsara olona be, za olona tena ratsy, tena hoe ohatr'izay zany tsy mahay mamela heloka zany. Fa tena hoe Andriamanitra rehefa miasa amin'ny fiainany tsirairay avy dia tena manao an'ilay izy ary mahatanteraka. Ary ny finoako manomboka tamin'izay fotoan'izay dia hoe Andriamanitra nanomboka asa tao aminahy, tsy hoe ahatonga na ho hoe tena hoe ho mpanan-karena be na fa ny hamonjy ny fanahiko dia ny fanahintsika tsirairay avy ireo. Tsy hoe rehefa voavonjy tsika tsirairay avy dia faly fotsiny satria rehefa nanomboka nandray an'i Jesosy amin'izay 2018 dia tena faly be ary tena tiako atao daholo ny rehetrarehetra. Ary io za Jesosy alay vao amin'izay fa tena vonona Jesosy satria fa tena fatako hoe ireo aveo tonga saina hoe tena fitiavan-tena ka za manana mission. Nisy question amin'izay nanomboka tsapako teo amin'ny fiainako hoe le question anankidimy tena hoe principal amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona hoe iza ianao, ny identité anao, dia avaiza ianao, dia manao inona ianao, dia fa maninona ianao voaforona sy maninona ianao ny firomon'Andriamanitra, dia ho aiza ianao. Ireo question ireo tena nahamelingelina ny saiko, tena tsy namelana indray tena tsy matory mihitsiny dia ny fanahin'Andriamanitra rehefa mibitsika hoe manaova an'izao. Misy toritenin'ny pasteur Rodolphe zay moa le indray adaladala le izy fa dia manaiky ianao hoe ataovy ty rehefa zay tenen'ny fanahy masina. Dia tena hoe hafahafa be zany ny fahitako an'ilay fitondran'Andriamanitra anazy satria tena tsy takatry ny saiko mihitsy fa naninona no entinao aty Inde ihany dia nefa tsy afaka nanao satria tena hoe master ny tena diako tany ary zany eritreretra hoe 3 mois dia andeha hiverina zany satria tsy afaka manao an'ilay master fa andeha andany fotoana 3 ans indray andeha hianatra an'ilay hoe anao licence indray mandeha zany. Dia teo zany tena hoe Andriamanitra mahay manao zavatra rehetra. Tena rehefa azoko le valy le question satria nanomboka nitady tamin'ny alalan'ny vavaka fifadikanina tena hoe feretatory dia nisy an'le boky iny tsy haiko ny sasany aminareo mety efa nahavoavaky anazy le boky ny Rick Warren le hoe The Purpose Driven Life iny tsy haiko nahavoavakinareo ngamba le izy. Nisy question tao tena hoe nanampy anazy satria za misy question foana hoe maninona Jesosy niteraka tato amin'ity fianakaviana ity satria mbola nanana le fotom-pisainan'le olona tany anefitra le nametsiny foana hoe ty zao tokony mba tato na ohatra hoe fa naninona ny tato amin'ity fianakaviana ity fianakaviana ohatr'izao fa tena nampianarin'Andriamanitra hoe miara-miasa ny zavatra rehetra ary misy antony matoa ianao teraka ato amin'ity fianakaviana ity matoa ianao nandalo an'ireny zavatra rehetra ireny. Dia rehefa vita moa fianarako tany Inde tamin'izay dia tsy maintsy hoe nody satria tsy afaka mijanona tany dia nody. Rehefa tonga teo amin'ny aéroport dia nampatsiahivin'Andriamanitra anao hoe tadidinao amin'izay le ranomasinao nitomany teto
dia izao hoe moa dia nitomany satria tsapako hoe tanika izany tena natsoan'Andriamanitra tena hoe resy lahatra tamin'izany fitiavan'Andriamanitra izany na ny zavatra tsy nahafaly anara satria culture choc be da be ny zavatra ny ainako tany hoe tsy mifanaraka amin'izay planako hoe za tokony nanao master nefa tsy afaka nanao master za tsy tao anatin'ny saiko mihitsy hoe Inde ohatr'izao hoe ny Inde dia be da be zany fa tena hoe Andriamanitra nanana izay plan ana famonjena ny fanahiko le izy ary tena resy lahatra hoe navolamena erako Dubai erako ty zao tory zao ty ara-tambatra tsisy dikany amin'Andriamanitra mihoatra no fanahiko tsy mifanahana hoe tsirairay avy ireo zany dia izay nahafaly anao hoe tsy fotoana very tsy mifahaizako tany satria araka ny tenin'ny Paoly hoe ataoko zava-poana ataoko taimboraka avokoa izy ny zavatra rehetra raha hoariko amin'ny fahalalako amin'ny Kristy izay maty ho anahy nanavitra ny fanahiko tsy ho latsaka tany an-dafika satria be da be ny opportunité na hoe ny zavatra tokony hoe ahafaty anara teo amin'ny fiainako efa nisy fotoana saika hindrona mono tena dia nefa nitsapako hoe Andriamanitra tena manana planina ho amin'ny fiainako ary rehefa nieritreritra hoe Jesosy amin'ny fanitelo ny ahafaty anahy ianao makanahy fa za tsy avolonteny izany dia faly alleluia teraina ny tompo manarakaaraka an'izay miezaka foana zany hoe mba naniry hoe mba hoany amin'izany any an-dafy zany fa mamanay ny teny ary na le nitantaraiky tamin'ny voalohany na ny opportunité hoe na eo Comore raha dia efa tsy afaka ny andeha satria tsisy moyen rehefa miverina avy any Inde nitratra ny Covid dia ny situation tena nanahirana be da be ny orinasa nikatona sy ohatr'izany mandefa application job hoe asa zany ianao dia tsy mifanaraka amin'ny eritreretinao le izy satria ambany be ny mety hoe fahafahan'ny orinasa mandolo ny eritreretinao sy ohatr'izany dia niasa tamin'izay orinasa izay call center le izy dia mifamaofao be ny tao an-dohako hoe Jesosy vonandray anao ary tena mafana te hizaranao fa inona indray ny antony andefasanao anato amin'ity ataoko hoe hell tena enfer mihitsiny tsy te hijanona ato ho aza fa tena tsy efa ny teny fatako hoe mivona fafin'Andriamanitra tato aminahy tsy izany ampitombo an'ilay izy hoe tonga dia ngeza be ohatr'izany fa misy fiarah-miasa ny antony itenenako an'izany za zany mahita an'ilay fiainan'ilay mpiara-miasa na hoe ny olona manodidina anahy dia te hanampy be dia rehefa tsy nahita vokatra mihitsy dia kivy hoe Jesosy hoe tsy nahita vokatra mihitsy hoe inona fa teny ampivoany teny nampianaran'ny tompo hoe miara-miasa ianao mety mizara teny dia misy olona ampiasainy fanahy masina any manohy izany hoe Andriamanitra raha mamboly Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly miteny mampiasa voa izany voa izany tsy hoe zavatra ray asinga ray fotsiny mahavelona anazy ho lasa hazo be fa tena misy hoe masoandro ny rivotra ny rano ny zezika ny tany izany hoe tsy vitako daholo ny ampiovan'ny olona ray ary tsy anjarako fa ny fanahy masina dia rehefa avy eo naheno an'izay tenin'Andriamanitra izay hoe mivavaha ho an'izay olona tsapana hoe mila vavaka ary tena hitako hoe misy dikany nampiasain'Andriamanitra natao amin'ilay orinasa izay dia teny moa izany naniry ny andeha ho aty hoe ho Allemagne rehefa tratra le problème hoe tao Madagasikara ny Covid sy ohatr'izany somary sahirana ihany tsy haiko ny visa aty a France na moramora fa ny makany Allemagne tena somary sarotra dia za zany tsy dia intéressé tamin'izay satria ny langue allemand sarotra be ohatr'izany dia izy ny teny taminahy hoe mandehana aty fa ohatr'izao dia nanomboka nisy contact tamin'ny langue allemande amin'izay tamin'ny 2020 oui nianatra ny allemand kely nanomboka 2020 ngambany teo amin'ny tsy ampy un mois kory dia tratra n'ilay Covid iny dia tsy kamo be dia najanoko an'ilay izy nanomboka 2021 indray hoe aleo indray hiverina anao allemand ara dia tena tsy mety tafiditra examen mihitsy dia farany misy olona izay mivarotra toerana hoe efa lasa tafiditra indroa zany izy tamin'ilay examen
dia tao amin'ny CGM dia hoe amidiny anankiray dia mividiko ilay toerana dia nahazo toerana tamin'izay. Rehefa nahazo toerana tsy nety nahazo le niveau hafa ntsony tamin'ilay allemand zany fa io A2 io ihany dia kivy be hoe ny olona makany Allemagne raha hanao an'ity sehatr'asa satria manao an'ilay service volontariat tena mila critère be da be zareo hoe mila certificat zao mila ty dia saika tsy vitako le izy fa Andriamanitra tena hoe miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina nahazo an'io certificat A2 io fotsiny dia ampiny nahatongavako tao Allemagne ny ampiny karazana ataoko hoe miracle angambana ny tantarako anazy satria tsy nety nahita contrat mihitsy izay nandritry ny herintaona 2020 jusqu'à 2021 ray manontolo iny tsy nety nahita contrat mihitsy dia nanomboka 2020 izy 2021 izy nanao vacances kely tany Mada dia mbola naniraka anandro hoe mba mandefasa averena andefasana daholo indray le institut ireny fa sao dia mba misy mamaly dia za efa kamo be dia nandefa faran'izay anankiray ihany namaly tamin'ilay institut hoe voaray aty ianao fa ohatr'zao dia tena niomana be zay hoe ahoana satria za tsy mahay miteny allemand za tsy manao an'izao tsy manana an'irety certificat rehetra dia kay sady tsy nitaky certificat akory zareo tsy nanao entretien tsy nitady taratasy fa tonga dia voaray fotsiny dia nefa ny be da be ny ankizy hoe fatako hoe refusé foana na complet daholo ary ny dossier rehetrarehetra dia teo nahatsapako hoe Andriamanitra miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina ary mandeha araky ny planina daholo ny zavatra rehetra. Tamin'ny 2022 amin'izay octobre tonga le contrat fa ny problème indray ao amin'ny ambassade ny Allemagne herintaona vao mahazo termine na rendez-vous ana entretien izany hoe raha ohatra ianao manana contrat androany ka tianao entretien amin'ny ambassade raha androany ianao mangataka rendez-vous amin'ny herintaona androany ianao zay vao mety ahazo rendez-vous anao entretien kivy afa tena hoe zay tsy handeha fa aleo dia izy ilay andana mandeha any Dar es Salaam fa ny any mba moramora mety hoe ray volana dia mahazo contrat afaka anaovana entretien dia fa zay zany eritreritra an'izay dia fa tsy taitra ntsony hoe andeha ao Madagasikara zany teny dia miady teny misy an'ilay olona le hoe rehefa manao examen ao amin'ny CGM moa zany dia misy an'ilay ary misy ambony be ny internet ary tena tsy miramina mihitsy dia to dia mora tafiditra nefa le plasy tena limité be hoe olona zao ihany tadiaviny zareo dia le tany amin'ilay ambassady mba hoe ampy moramora le atongavana taty zany le tany amin'ny ambassady tany Dar es Salaam roa ihany no afaka alaina rendez-vous anankiroa isan-kerinandro isaky ny talata amin'ny 2 maraina dia kay izay tia miady an'le toerana io tsisy mahazo mihitsy satria le olona efa mpahay an'le izy zany kay makavola hoe ohatra hoe service hoe raha ato aminay ianao manao an'io dia vitanay mampiditra le données anao aingana be dia tena dernier moment zay tena hoe ohatrina zany anaovanao an'ty service ty satria hoe ianao mahay mampiditra le anany satria raha zay mitapy an'le izy eo dia tsy zay mbola hitapy hoe ahoana ny ampidiny nefa izy eo manana système hafa dia zao dia tena million aloha tamin'le izy namany efa presque 35 million anao an'izay napiditra angalana rendez-vous fotsiny aloha hoe atafidiran'le anarana fa hoe izy mahay anazy dia finalement moa zany nahazo an'le izy ihany dia tonga mail hoe na tafiditra amin'le appointment rendez-vous zany dia faly be 23 novembre nahazo an'io mail io hoe amin'ny 18 janvier teo ny rendez-vous anao any Dar es Salaam dia faly afaka herinandro 29 novembre tonga indray ny mail hoe tsy mandray gasy ntsony manomboka amin'ny 1er décembre dia tena hoe zay Jesosy eo fa inona indray ty dia teo moa zany dia hoe
very moa izany ny vola hoe tsisy ilaivana an'ilay vola, tsisy ilaivana n'intsony fa ny tao an-tsaiko fotsiny nandohalika vao tonga ilay mail hoe Jesosy eo any amin'ny Daniel toko 5:10 tadidiko izay tonga dia tao an-tsaiko hoe navoaka ara ny tena mpanjaka hoe ataovy atsipa ny vavaky ny liona io Daniel nanao fanao isan'andro foana hoe vavaka izy za zany to dia tao an-tsaiko hoe manana planina fotsiny ianao fa fantako hoe ny devoly tsy faly fa misy planina ao ambadika izao rehetrarehetra izao dia nandohalika ny vavaka dia miantsony ankizy satria izay efa maromaro ny planife hoe ho any Dar es Salaam dia miantsony ambasady ny arivan'iny ihany hoe ahoana fa izay misy problème ohatr'izao 29 novembre dia aza mikoropakinareo izy fa tena eo am-pandaminana mihitsy izay dia ny 2 décembre ny ambasady miantso hoe amin'ny 6 décembre ianao manao entretien aty Antananarivo ihany dia nefa za zany mbola lehitrehitra hoe 18 janvier zay vao manao entretien mbola manana temps tsara hikarakarana dossier sy ohatrohatr'izany izany hoe andro zoma le 2 décembre jusqu'à 6 andro talata tao anatin'io espace io no mikarakara ny dossier complément le mbola tadiavin'ny ambasady tsy maintsy atao traduction rehetrarehetra teo any nahalalako hoe Andriamanitra tena miasa satria izany nahazo termine farany tany Dar es Salaam dia tsy izy tsony tao aorianan'izay zavatra izay dia tena faly hoe Andriamanitra rehefa miasa dia tena hoe détail kely satria na fotoana andresahako tamin'ilay olona izany misy antony hoe amin'ity fotoana ity mihitsy ianao miresaka amin'ity olona ity fa sy ianao tsy mahazo an'io termine io ianao dia tena hoe alleloia dia raina ny tompo tamin'ny zavatra rehetra nahazo visa teo amin'ny visa fiandrasana visa ny taitaina be satria miditra ao ambasady 6 décembre dia 17 janvier zay vao nahazo visa tao anelan'izay nefa misy olona miditra tsy tadidiko na hoe 28 décembre nahazo visa fin janvier dia tena natahatra be zany hoe Jesosy efa ahoana indray ary ty fa ny olona miditra tafara be indray dia nampianarin'Andriamanitra ny toe-poko mihitsy nampianarin'Andriamanitra hoe za rehefa manao zavatra ho anao tsy ny fotoananao mety amiko fa ny fotoanako mety aminao dia ny toe-poko izany hoe mila miandry 17 février zay nahazo an'ilay visa dia tamin'ny andro iny ihany nanao booking misy flight nandeha zany somary lafolafo le frais fa tonga ihany moa zany dia tao anatin'ny saiko nefa nandritran'izay process lava be zay hoe Jesosy raha tsy sitraponao no andehanako any ka ohatra hoe misy zavatra hafa tsy hahatanteraka amin'ny planinao amin'ny fiainako tamin'ilay question be da be napetrako tary hoe izy ianao hoaiza ianao anao inona ianao dia fa maninona ianao velona rehefa tsy hamaly an'izay ny andehanako any fa hoe faniriako fotsiny dia hajanona fa raha ohatra ianao manana planina na ny ray minitra amin'ny fiainako any ara dia hoeto sokafy lalana dia nandeha ary tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra satria namanay tena hoe mahafantatra namana izay hoe intelo nanao demandena visa refusé foana dia tena hoe tsapako hoe ny tanan'Andriamanitra miasa eo amin'ny zanak'Andriamanitra ary hoe ataoko miavaka manompo azy tsy manompo ahy ny tao anatin'izay ferahako tamin'Andriamanitra izay nefa tsy resaka hoe materiel na hoe resaka hoe fitahiana fotsiny fa tena hoe tao anatin'ny saiko misy hira izay moa hoe tsy fitahiana ozy izy ny ilaiko Jesosy fa tena hoe ianao mihitsy satria fitahiana mety hoe orava ray minitra ray segondra fa raha Jesosy ny ato amiko tsisy afaka maka an'izany Jesosy ato amiko izany dia tena hoe izay ny asan'Andriamanitra tamina hoe Andriamanitra nanovana tamin'ny hoe fisotroana toaka mamolava manomboka latsinainy jusqu'à latsinainy tena vary lavo foana sy ny fitiavako ny anglais moa zany dia ankehitriny Andriamanitra nanovana hoe mba mahay mamela heloka mba mahay miova ny toetra anatiko nisy fotoana mifokafoka sigara efa tsy mifoka sigara tsy noho ny heriko nefa fa ny herin'Andriamanitra ary araka le niteneniko teo hoe Andriamanitra tena tsapako hoe sarobidy amin'Andriamanitra ny fanahiko satria efa nisy opportunité be da be teo amin'ny fiainako tokony amin'ny faty
tena hoe tokony efa maty ary fatako hoe hoay za raha maty tamin'izany fa ankehitriny tena hoe jesosy eo tena hoe te hisaotra anao fotsiny any satria raha maty ana zao dia zao ary tena hoe ianao no amin'izao tena dinatra ho anao dia ho antsika rehetrarehetra mino afa manana zavatra hozaraina daholo tsika aza miandro hoe zahako tapaka ny tongotro dia nysitranon'Andriamanitra amin'ny temoiny azy fa na io rivotra iainanao io ary afaka hijoroanao vavolombelona ao an'Andriamanitra satria misy olona vao maraina mety hoe mieritreritra izy hoe ifo tsy marary tsy marokoditra fa tonga dia tsy mifotsony satria izay le fiainana tsika zany mila vonona foana hoe amin'ny fiverenan'i Jesosy dia mba hoe ho fitaovana koa ampiasain'Andriamanitra amin'ny fanjakany dia misaotra betsaka nareo ny aino dia voninahitra ho an'Andriamanitra eroeriana sy Merci beaucoup Tati Mova. Fotsiny amin'ny témoignage, fotsiny amin'ny fahasahinao na amin'ny voninahitra an'Andriamanitra satria tena important be zany. Betsaka ny olona manaraka anaty fandaharana amin'izao Andriamanitra impossible. Tsy misy zavatra tsy vitan'Andriamanitra zany. Misy rahalahy hitako rehefa mijery rahalahy manao zay témoignage zay. Manao zay témoignage zay. Tsy mijerijery fotsiny ny taona matoro tafajanona hatramin'ny farany tao manao zay témoignage zay. Miracle namam-bola satria misy miracle-n'Andriamanitra manao zay miracle zay rahalahy. Matoky fa andriavam-bolombelona vavoloha koa tsoatsy. Maka sitraka anareo rehetra zay nanoaka mitrana tamin'ny farany tena rehefa vatritsika ahafahantsika tena hoe mamidina zay rehetrarehetra zay. Luc 1:37 zafadika zazy izy vavokely. Luc 1:37 dia avoantsika vavolombelona rehetra tsika important be en tant que zanak'Andriamanitra manome voninahitra an'Andriamanitra sy nanao zavatra ho antsika. Andriamanitra no nanao dia militsika manome voninahitra anazy. Tsy maninona fa mba exceptionnel satria lavitra kosa izy mo hoe metehaka izy aloha hoe avalavrako ny tonga zay antsika fotsiny. Tena tsy mahay lavalava zany tsy maninona kosa fa mankatoatosa kosa va fitilina kely anao mbola afaka mivena mieriny ka irena ta possible Dieu zareo an'Andriamanitra tao zavatra rehetrarehetra dia nisy zavatra nataon'i Jesosy tamin'ny taonsa koa tena farakana be fa andao izy no nambarana azy amin'ny voninahitra an'Andriamanitra na amin'ny ataon'Andriamanitra tamin'azy atabe fitotena kaka teza fady voalohany indrindra aloha dia averiko amin'i Jesosy ny voninahitra amin'ny témoignage zay ataoko tamin'ny semaine iny na ataoko le termentsika ataoko hoe salamy fa fantanareo ka mpanodikany hoe salamy misy tsy mahazo misy tsy bon zay izy narary dia hitanareo foana rehefa le andro alina reny le fiarana amin'ny Jesosy le communion dia tena tenenako aminareo tena eo ampandrina mivavaka satria any derrière-ny tsy tena atoko ilay izy fa misy point derrière tena na mipetraka ohatran'izao za tsy zakako tena no jeune be anahy dia miteny tamin'i Jesosy aho tena tsy hofoiko le fifandraisako aminao fa tena tsotsotra eto dia miresaka eo mifandrina mivavaka dia tsisy taona natory tamin'ny alina dia rehefa natory dia satria za rehefa le miresaka eo mivavaka satria tsy mahavita ohatran'ny ataoko le misy taona mandoaly ka tsy zakako le izy tena teneniko aminareo hoe tsy zakako le izy dia natory dia rehefa natory tena natory profond efa tsy tadidiko tsony hoe ahoana ny positionko dia rehefa natory tena natory profond dia
nisy namoa 1h satria mijerevako tsara lerera toko 1h10 rehefa mifoa nalemy tanako droite tena nalemy hitanao hoe tena azonao an-tsaina mihitsy hoe tsisy raha micircule tena malemy fa tsy mipanika dia tonga dia raha vo nisokatra fotsiny no masoko dia hitako le tanako le nalemy a dia nisotra amin'i Jesosy Jesosy merci merci fa fa maraina zao 1h fa maraina misotra famindraponao dia merci dia nahodikohodiko ohatran'izao fa merci Jesosy merci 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 Jesosy merci Jesosy dia eniko mihitsy miverina milomo tsikelikely hitanao mihitsy hoe misy zavatra mikorina miverina izy teneniko aminareo zany aho malemy izy teneniko zany dia teo mihitsy na ampahafantarina ny fanahy masina hoe hitanareo le sarobidin'le communion zay mahatonga ny olona indraindray hitanao hoe matory ianao dia possible mihitsy ianao tena tsy mifotsony amin'ny maraina possible mihitsy mifotsony dia tena henoko mihitsy le izy hoe hitanareo ny sarobidin'le communion dia tadidy koa le teny mpanompon'Andriamanitra le any Madagasikara Pasteur Rodolphe averimberiny foana n'le communion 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 dia henonao tsara mihitsy hoe le fifandraisanao amin'ny Jesosy io zany c'est-à-dire la persévérance tena important be reto tena tsy tena arovan'i Jesosy ianao tena malgré hoe ina fa tena arovan'i Jesosy ianao dia za zany tena conclusion ataoko zany le persévérance amin'ny communion hitanao aloha le teny Jesosy hoe prier sans cesse et ne relâcher point vava mandrakariva ka tsy reraka fa tena tsy verimaina tena tsy verimaina za tena miencouragé satria averiny mpanompo Pasteur Rodolphe a Madagasikara foana communion io zao tena hitako latsaka tena hitako hoe latsaka mihitsy hoe le fifandraisanao le communion amin'i Jesosy zany malgré tena tsoloko aminareo za ho tena tsy afaka jeûner be mihitsy le douleur atao misy point zay ao amin'ny atoko mijeûner be tena tsy tena mandro za mivavaka tena miresaka amin'i Jesosy matory fa tena conclusion faharoa resoko koa zany fa tena velona reto re Jesosy io velona tena Jésus vivement vivant fa tena miencouragé mihitsy fa tena persévérer amin'ny communion et averiko amin'i Jesosy ny voninahitra. Merci Papi. Mbola mitsika efa tsy hoe dia farana ny fotoana fa mbola iteran'Andriamanitra tsika alohan'ny maranantsika anaty mbola ny fandraisantsika alohan'izay mangataka hira anankiray aminareo. Alleluia. Dia raina Jesosy ny amin'ny témoignage rehetrarehetra teo tena miarafalitsika mahainao le izy hoy tena falitsika dia tena deraina Jesosy ny zavatra tena voazoko tao amin'le izy hoe izy rehetrarehetra teo hoe ohatra mahainao Jesosy ny tena hoe fihevitra tsy fihevitrareo ary ny lalanareo tsy mba lalako dia tena hoe andao tsy handeha amin'izay hoe fomba fijerintsika sy ny fomba zavatra tsapantsika izay fa ny fihevitr'Andriamanitra sy ao amin'ny fanahy zany tena hafa mihitsy le hoe mandeha amin'ny finoana mandeha amin'ny fomba fijerin'Andriamanitra. Amen. Dia hiditra amin'ny fandraisantsika dia ndao mbola sady ataontsika tolombavaka ihany ty hoe tena tianay foana Jesosy nitoetra ao amin'ny fanatrehanao. Amen. Dei panzi in cieli
faly miarabasika sarinany amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ary ny fanay masina mankasitraka Jesosy ny amin'ny zavatra izay nataony tamintsika tsirairay avy ary ny fahaizantsika mihaino fanay masina hoe mila mizoro fanaovan'Andriamanitra zava-dehibe. Tena important be tokoa ny resaka communion satria communion avokoa no natonga izany zavatra rehetrarehetra tany tamin'ny fiainantsika izay enjorona vavolombelona teto. Hiditra amin'izany fandraisana zany zao sika zao fa alohan'ny hidirana amin'izay dia misy zavatra tiako hazavaina kely momba an'izay. Hitasika rehefa hanao fandraisana dia misy teny foana ao amin'ny Jean 6 ao lavabe izy fa rehefa isika dia raha isika manokana amin'ny 53 manao hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa ozy izy Jesosy raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Io zany sy Petero io na i Paul na i Jacob na mpianatra fa Jesosy no niteny an'io. Tenin'Andriamanitra io ary afaka tazomintsika amin'ny teniny izy satria Andriamanitra fidèle. Andriamanitra tsy mavadibadika amin'ny teniny izany. Dia efa maninona any no izay no napetraka Andriamanitra, napetraka Jesosy. Fa rehefa mijery isika any amin'ny Leviticus toko fa 16 19 dia any misy miteny hoe dia ho fafazan'ny raha impito amin'ny fanondriny izy ka ho dioviny sy ho amasininy ho afaka mifalitony zanak'Israely. Misorona zany manao an'io. Dia rehefa mamaky teny sika any amin'ny Leviticus any dia indraindray ianao fa manao jery hoe izay indray ilay izy fa atetina ny raha dia impito dia makesy dia nety aho zao dia ohatrany hoe miverina foana ilay hoe ahafana diovana. Dia ozy isika angambany hoe raha amin'izao zany angamba dia misy filaharam-be makao amin'ny trano lafiona satria samby te hanavitra ny tenany daholo isan'andro dia tonga zavatra be dia be. Dia efa maninona no impito le raha afafy ho fanadiovana. Jesosy niteny fa ho avy aho izy sy hanovana lana fa hanatanteraka. Dia manamarina ny tena amin'ny Baiboly fa marina avokoa zany
tsy afaka manavatsika zay dia samaky ny teny tsy testamenta tolotsony fa ohatrany manahirana be fa sarotra fa testamenta vaovao sisy fa rehefa tena tonga Jesosy dia izy natao hoe zanak'ondry. Dia tamin'loha zany dia manoma Jesosy atao hoe zanak'ondry aika ilay zanak'ondry tamin'izay zany le atao fanatitra no lasa hoe Jesosy nanao anazy. Dia ny Jesosy izy misy no nanao an'izy nypito ao amin'ny rehefa maky amin'ny tantaran'i Jesosy dia nypito nalasadra Jesosy mpahafatany teo amin'ny ady fijaliana. Voalohany tamin'izany tamin'izy tao Getsemane le tena tao anatin'ny stress totaly hoe tena esory amiko ty kapaoko teo izy fa mafy aminah fa aoka sitraponao nefa natao dia tsy haiditra izy tellement efa trop loatra ny efa miakatra any amin'ny karandozy izy fitenena zay ny stress dia mivoaka raha izy. Dia misy indray le manoko bahoaka dia sorona misy miara-fiaina ny barbany nefa ny Jesosy ny barba zany ohatry ny voninahitra maolona anazy sy mahalehilahy nandasana raza zany kampona ny lamosina nandasana raza telo zay satrona silo nandasana raza tanana nandasana raza tongotra nandasana raza toborona ny landivona perisetra ny amfony nandasana raza ny ary nisy rano koa. Dia rehefa delesika reo zavatra impito reo dia fiainasika olombelona reo zany stress zany aty andafo sika mahafantatra an'izany fa any Madagasikara sy mahafantatra an'izany mo zany hoe zay koako zany stress fa mitarika sika makany amin'ny dépression misy ny stress zany dia efa nandasan'i Jesosy ny ndany ho fanavotana. Important be sika amin'ny masika amin'ny olombelona sika hoe tena za kosa tsy mety maty amin'ny tena zany ny maso important be nefa Jesosy tena nanaiky zany no niara-sena misy ny hoe mba maizy anazy nandasan'i Jesosy ny ndany zany nanavotany asika koa zany satrona silo zany mafy zany miketrika asika rehetrarehetra dia depart ao amin'ny loha ao ary matetsika dia miankana hoe raha zazo ao manao azao tiako kosa tonga dia any daresalama amin'ny zany efa ao anaty loha daholo zany dia kanefa rehefa sy mifanaraka amin'izay zavatra misy dia lasa le fiadanana lasa ohatrany hoe sorenysika zany ny intelligence asika mémoire satrona silo nandasan'ny rany zany ny any amin'ny Isaia 53 hoe nidiakapoka taminao no efa nasitrana ao alefaso raha mijeran'le passion de Christ amin'le film tena manaraka n'le zavatra iny misy le fikapoana hoe tena alefaso fa eretako zany aretina zany efa nandasan'i Jesosy ny rany zany fanavotana ny tanana ny asan'ny tanasika fivelomana zany asa zany taloha zany ny tena hoe asa tanana taty arina masy dia ohatrany hoe ndiovany teknôlojia dia ohatrany hoe tsy mieritreritra tanana zany fa nidikany tanana tena hoe asa fivelomanao ny asan'ny tanana efa nandasan'Andriamanitra ny rano koa zany ny tongotra sika io nazavaina tamin'isika tamin'ny herinandro fa io no mitonga sika amin'izay destin sika siraray avy zay safidisika koa tena raha io mitonga sika any amin'ny zavatra sy izy rehefa tsy manana discernement sika ary za dia anisan'ny tratran'izany fa dia misaotra Jesosy amin'ny tianao ity fa ampaseho Jesosy efa nandasan'ny rano koa zany ny stabilité sika misy sika stable misy ny fiaina tsy fantatra tsony zay tiana ohatrany ty dia ohatrany tonga dia ohatrany tsy tiandray dia ohatrany makasy dia tsy manana fisahara
ao amin'ny tongotra ao zany rehefa mijery sika hoe Andriamanitra ny alpha sy omega, dia rehefa mijery ny signe an'le alpha sika manoatra zao ohatra ny tonga, dia rehefa mijery ny signe an'le omega sika dia manoatra zao stable tsara, azandreo mpiatraka tsara potapotakely mikoboko zao. Fiafarasika zany tian'Andriamanitra amina fiadanana. Mety amin'ny voalohany sika frrr makasy ohatra ny tondro makasy indray alpha tsy fantatra hoe makasy ao am-pon'Andriamanitra ny fiadanasika ao am-pon'Andriamanitra. Dia tia tena important be rehefa mitondromina iny dia sady nisy raha no nisy rano. Io ratrapo io zany io zany source ny fizarisika mara-pahalehibe. Nefa nisy blessure nao tany aloha tany dia lasa sy fantatra akory fa miatraikatra ty mandra-pahalehibe le blessure. Lasa ohatrana olona tsara fanabenao de base izy ilazanako izay de base, fa rehefa aty arinanao maka personnage hafa misy ianao hoe za olona masika, za olona lasa acteur sy actrice ho azy eo anao zany na sy makany festival de Cannes ary hoe za kosa satao amin'izany manafina n'le fahatsara-panasy, manafina ny hoe olona be fitiavantsika satria efa nisy blessure tany aloha tany. Dia raha voavoakitika izay dia maratra ilay sika nandasan'i Jesosy ny rano zany zany, ary misy rano koa tsy ritika satria tian'Andriamanitra adio fotsika amin'ny zavatra rehetra. Dia amin'ny fanasan'ny tompo dia sady misy vatan'i Kristy no misy ny rano, satria tsy maintsy misy ny vatan'i Kristy zany iny ilay raisitsika, iny ilay firaisana, satria nandray an'izay Jesosy tamin'ny plasika izay vatasika izay. Dia tamin'izay fahoriana mazosika eto an-tany no nandasan'ny rano izay mahatonga an'le hoe misotro ny rano koa isika ho fanekeny mpihavana. Io zany arima tena matanjaka be ananasika io rano Jesosy io, fa nanranony Abela sy hoe Abela mivavaka be loatra zany akory, nefa ny rany Abela mitaraina dia henon'Andriamanitra. Fa io atsosika isan'andro io rano Jesosy, ranao Jesosy andrakotra anatitra ny tapolokatra ny mpanadia na nanjara tamin'io rano io ao Jesosy, aoka ny ranao Jesosy no hita n'ilay Andriamanitra ray ka tonga anazy vely sikisika 44 tava mahita na io ray andro zanako io tahiko izy, apahitako ny voninahitro ndray izy. Androany sika raha enina n'ity mofo ity mofo ohatra mofo rehetra ihany, fa raha fantatsika ny fahamarinan'izany teny zany hoe misy fiombonana amin'Andriamanitra ao anatin'ity. Izay le antony hoe novakina iny satria brisen'i Jesosy misy le vatana. Nianatra tamin'i Jesosy, fatany zany io mahazo asika isanao io. Tsisy niafina amin'i Jesosy zany io na kely arany. Fa sika kosa nefa tsy mahazo mizesta hoe zany zao fa mivavaka dia zara na tena sy manina zany soa. Fa rehefa malahelo ianao dia eto any amin'i Jesosy malahelo azao fa zao. Rehefa tezitra ianao dia tsy misy hoe za tsy tezitra fa zaka. Tena eny amin'i Jesosy tezitra be io Jesosy tena masirariny iny ho anahy fa entiko eo aminao inona natao. Rehefa ao anaty detresa ianao dia makany amin'i Jesosy ianao fa nandalo an'izany, aoka le ranao hitaraina ho anahy. Raha isika mofo dia inona izany sika ataovy zao zay fahasarovana rehefa miaina ny mofo ianareo ho anay ty Jesosy, satria teninao izany dia ho aranay.
boka manambara mifanekym-piavana ilay raha nalasaka impito iny ilay mitarainao asika amin'ny lafiny rehetra satria tian'Andriamanitra sika anona fiainana dia ny ety an-tany fa rehefa tontolo izao natany asika ho rezy mitotototo za zao no lazaiko amin'sika fa mitotototo mitotototo an'ity fiainana ity fa tsisy fiadanina reto fa ao amin'i Jesosy zahay mamelona anao maraina mamorona zavatra rehetra manodidina asika isanandro miavaka sika sarariavy isanandro asoan'Andriamanitra amin'ny anarany velomina isanandro amoronina ny selula manarindarinle manarivorivotra isanandro matapitrisana ho anao irehatra sy mitovy amin'ny hafa aoko fantatra isika izany fa miantso asika sy misokibe asika manokana isanandro Jesosy na izao ankehitriny zao ary dia misy famoronina atao Jesosy tsy takatry ny sainay ny fitondranao, tsy takatry ny sainay ny zavatra lekenay fa atao amin'ity andronany ity fa mandriamanitra anao dia hiasa ianao raha ianao Jesosy no tonga dia te-tany tamin'ny voalohany dia ianao no niteny hoe mahasara anareo fialako fangataka amin'ny ray aho andefa mpananatra hafa manareo raha ny fiainanay zany Jesosy dia ohatrany hoe ampola ianao tao voalohany nanazava fa rehefa nalefanao mifanahy masina dia lasa pixel Jesosy nefa saiso le firy mégapixel saiso pixel fa mitoetra anaty raziraray avy aho satria noho ianao no ny vatanao sy ny ranao dia tonga ny fanahy masina hitoetra fa taloha araka ny fampianarana azy dia namomba fosiny any fa no tonga ianao Jesosy dia mitoetra ary ianao no mandefa n'izany any amin'ny asiraray avy mba hitoetra ao anatinay koa fanahy masina dre fanahy masina sotra anomenay sofina ianao amiko amin'ity andronao ity ahena ny fitarianao anome saina anaiky izay ampanaikinao anatinay fa onao ny source ny fahasalana rehetra alleluia fanahy masina tsara loatra ianao amin'ny fanatrenao sy atmosfera entinao tompo dia miavaka indrindra ary hitanay zany rehefa manao tafika masina izay Jesosy na mandalo aty renray mandrenina reny dia gaga hoe misy atmosfera hafa fa reny zay rovinandray misy tafika masina rovinandray zay ho any Allemagne rovinandray zay ho any Suisse rovinandray zay ho azy fa hafa ny fanatrenao entinao fanahy masina miova ny fiaina siraray avy satria anao tompony fahefana rehetra mankasitraka raha io mandray anay io zanakao mankasitraka fianao ilay manome ny hely mahay manome anay helatra toy ny amin'ny voromahery nitonanay amin'ny tenena hafa indrindra sy ho apokapoka an'izao tontolo izao midera sy laza voninahitra dia maleriany anaran'i Jesosy amen. mbola mila antsika le farany alohan'ny marahatrika fotoana dia ataontsika amin'ny ho an'Andriamanitra io zany ten'Andriamanitra hoe zay manam-pahafaliana no sitrak'Andriamanitra tsy voatery raha fakarosa fa nanomana anao dia ataovy amin'ny fifaliana le izy raha tsisy koa nefa
tsy maninona fa Andriamanitra malala. Andriamanitra afaka amin'ny fotoana mety ianao mety amin'ny ohatra ihany koa. Alleluia, ao anatin'ny ratra dia hiaraka hitsanga antsika dia hamerina lera teo hoe eo anilanao foana Andriamanitra ny mahatsara. Alleluia, hiankina amin'ny fitiavanao. Sotra dia mantsaraina ny fitiavanao anay avy aminao reny dia anomezanao anay ihany koa. Dia ianao koa nefa mbola me manzaitra afaka nanomety amin'ny mpianoty amin'ny fotoana mety dia mokatra ianao no mbola mafy ho azy ireo koa mba ahafany zareo hamafy ny fanjakanao. Dia mifotra tomboka amin'ny fotoana rehetra androany sotra ny amin'ny fanosoranao fiainao fotoana teto tompo fa tsy afaka efa tetonao fa ny masina akafika amin'ny fonitsiraray avy. Raha ivoakevitra Andriamanitra dia mahatoky sady mino fa misy zavatra vaovao izay namboarina tanatinay tao. Inona ilay tsy mety tao na tonga mambola lasa mieritra any mialaitra izay. Ny fisainanay, ny fijerinay, ny fandehanay efa tsy amin'ny fomba fitenay dia namboarinao fifanaraka amin'ny sitraponao manomboka amin'izay. Ka tsy Pentecôte mandalo fotsiny ty fa tena Pentecôte spécial ho anay nanova zavatra bidibe ho anay. Reny teo hoany azy reny niafatra ray manontolo teo tena hoentinay mody zany hoentinay miaraka amin'ny fiainana isan'andro isan'andro ho teny vavolombelona ho teny fiainana ho ampiaranay tokoa tompo eo amin'ny fiainanay. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Tonaoko amin'ny anaran'i Jesosy fa ho tahinanao raha mifoketo, ho tahina ny herinandronao, ho tahina ny asan-tananao, ho tahina daholo izay ataonao rehetra. Arana ran'Andriamanitra rahan'i Jesosy Kristy tomponao mitombo manodidina anao ka miaranao ihany koa ary amin'ny toerana izay pisanao ihany. Sao ny ten'Andriamanitra hoe hitahinao anao Jehova, hiaranao anao Jehova, ombanao ny Andriamanitra isan'andro isan'andro ary ny fananan'Andriamanitra ombanao amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny fotoana ilainao azy koa dia mamaly anao izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra matozo ho fahasoavan'Andriamanitra matozo ho anareo. Amen. Izy daholo tompoko afatsitaka saotra nareo naraka hatramin'ny farany tena mahagaga fa tena be nareo nanaraka an'azy tonga teto fa tany amin'ny misy nareo tany dia naray fo nareo ray fanahy ray saina makasitraka ny amin'ny fitiavana tompoko. Ten'Andriamanitra daholo tompoko.